Ho an'ny hazakazaka bisikilety kosa indray tapitra ny taona moa zany tapitra ny taom-pilalaovana ho an'ny univon'ny fédération dia nilazan'ny fahafampony izy ireo tamin'ny efa avy taon'ny taona izay. Ho an'ny filohan'ny GRL Jean-Claude dia tanteraka avokoa ny fandarana asa nanambarana koa raha eo amin'ny lafiny teknika dia nahitana fivoarana ireo mpiazakazaka tanora ho amin'ity taran'izay ity. Ankapobeny aloha positif ny zavatra natao satria tanteraka soamantsara daholo ny programme rehetrarehetra zany hoe nanomboka tamin'ny championnat de Madagascar, trophée des As ary iny Tour de Madagascar nanomboka tany Osy iny rahantsika mahita fa itsika malagasy zany no nahazo nivokatra tamin'iny Tour 9e Tour cycliste international iny. Ankapobeny moa zany zavatra tsapa koa zany fa mivoatra koa zany tanora izay tanjonay moa zany dia hoe ny vulgariser zany tanora ka mino aho zany fa manomboka zao zany dia hanantoerana tokoa zany tiazakazaka bisikilety ity ary hanome lanja bebe kokoa zany ireo tanora erotrero hitatsika reny 19 ans 20 ans sy ny sisa sy ny sisa. Raha ho an'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo kosa inona ny fanamby ho an'ny fédération? Amin'ity 2013 ity moa zany fanambinay moa zany dia voalohany tazominay foana zany ny programme tamin'ny 2012 ary eo mafisinay zany amin'ity taona ity fa fahafolo taona zany hoe 10e édition ity zany dia homarinay bebe koa satria fa folo taona zany ny Tour de Madagascar zany hoe mazava zany fa efa misy le assise-ny tour zany amintsika eto amin'izao fotoana zao ka izay zavatra tsy avelanay mandalo fotsiny fa ho amarinay izay marihinay bebe kokoa zany izay zavatra zay. Ankoatr'izay moa zany efa hijoro moa zany zao ny mini centre de formation ho an'ny tanora latsaka ny roapolo taona. Izany natao moa zany mba hijerevana ny relève satria reny profo hitatsika reny vokatra reny ka tsy avelanay mandalo fotsiny reny fa ho amafisinay ka nahatonga anay zany anangana io mini centre de formation pour jeunes io satria betsaka zany ireo fifaninanana ho jerenay satria ho avy ny Jeux des Îles aty Océanien, ho avy ny championnat d'Afrique, ny Tour de la Réunion sy ny sisa ka izay zavatra zany no mahatonga anay zany dieny zao zany dia fa ho atomboka lizy ka eto zay dia manao antsoavy ireo tanora maniry zany hiditra amin'ny centre mba hanatona ny fédération zany mba hahafahanay zany manao sélection. Ankoatran'izay moa zany dia efa napetrakinay koa zany imbenimbeny tamin'ny taondasa fa izay koa zany hikarakara ny momba ny cycliste vehivavy satria amin'izao fotoana zao hitatsika reny amin'ny Jeux olympiques, amin'ny championnat du monde, amin'ny championnat d'Afrique zany efa misy ny vehivavy manday anjara ka manina moa tsika koa zany eto Madagascar tsika manana vehivavy betsaka koa zany eto ka izay zavatra dia hotrandrahanay koa zany fanomboka zao zany zahay dia manao antsoavy amin'ireo tanora vehivavy mankatia ny tiazakazaka bisikilety ity fa vona ny fédération zany anday anareo hanome formation anareo raha ilaina zany ka izay zavatra zany no atombokanay zany amin'izao. Manarak'izay misy koa zany ny momba ny resaka VTT marina tokoa fa efa misy moa reny miteny amin'ny télé sy ny sisy reny sanatria tsy hoe izahay manao tsinitsina ny VTT tsy hany mihitsy fa diso fieverany zany. Ny ataonay zany dia ilancé koa zany io VTT io fa kosa manaraka ny règlement international.